Eva na mejeka politika ni ministera ni fitaterana afahana mamerina sy mampiroborobo indray ny sehatry ny fizahantany manana toerana lehibe amin'izany ny sehatry ny fitaterana nabakabaka sy ny fisokafany ny sisitanin'ny Madagasikara andao arahantsika ny fanazavan'ny talia jeneraly ny fitaterana momba izany. Mba ho tonga aty izany ireo kompany mpitaterana nabakabaka maro ireo anamora ny fahatongavan'ny mpizahatany eto amintsika ary indrindra ampisy ny kompetitivite izany hoe ny fifaninanana masina zany amin'izay fanolorana tolotra amin'ny fitaterana nabakabaka izay hitantsika fa rehefa misy ny fifaninanana dia me tsara ny tolotra ary me misajuste zany le vidiny tapakila makaty amintsika zany hoe mety miaina ihany koa ny vokatr'izay fifaninanana izay. Eo ihany koa ny fanatsarana ny tolotra zany amin'ny alalan'ny kalitao ny tolotra eo amin'ny lafin'ny fizahantany sy amin'ny alalan'ny fampitomboana ny infrastruktura na ny fotodrafitrasa amin'ny fandraisana ny fizahantany manomboka ety amin'ny aéroport zany ety amin'ny seranam-piaramanidina ka hatrany amin'ireny hôtely fandraisam-bahiny ireny. Izay zany dia anisan'ny tanjon'ny Madagasikara. Eo ihany koa ny fampivoarana ny fampiroboroboana ny resaka fampiasam-bola amin'io sehatrio fitadiavana fampiasam-bola amin'io sehatrio ary izay anisan'ny tombontsoa lehibe amin'ity événement amin'ity sehatry ny aviadevy ity zany satria ionan'ireo mpandraharaha rehetra ireo dia antenaina fa ifanojo amin'izay politika mpanjakana izay hoe fanatsarana ny tolotra ny fitaterana anabakabaka. Io zany na ho an'ny resaka fitateran'olona na ho an'ny fitateran'entana satria fantatsika fa manana tombontsoa lehibe ny firenentsika zany resaka fizahantany no resana. Eo ihany koa raha resaka varotra iraisam-pirenena ny resana dia manana an'ireo vokatra izay mampiavaka azy Madagasikara ary mampalaza azy zany maneran-tany.